Miaravantsika rehetrarehetra ny tokantrano tsirairay avy ihany tonga sondray atao amin'ny Foivay atao amin'ny Canton Info. Niezaka anao zay mba tsy aelaela indray nanaovana vidéo fa no ny asa mandraraha maro be atao dia tsy araka intsony dia ialana tsiny. Eto ihany koa zany dia miala tsiny ho an'ireo zay olona maro dia maro te hiditra mandefa invitation fa efa feno dia tsy afaka mandray intsony dia aleo any amin'ny page indray tsika zany zao no miaraka fampizarazara azy azo zarazaraina. Androany tsika anohy ny resaka mikasika ihany an'le nouvel ordre mondial satria ho an'ny mpanara-baovao raha ohatra ka mba efa nahita mivezivezy any amin'ny ainao manjery, mivezivezy any amin'ny fahita lavitra amin'ny le 14 mai 2020 dia hisy ny pacte mondial mikasika ny éducatif fa zany hoe ho zavazavaiko zany rehefa avy eo satria afenina kely ao anatin'le hoe accord pacte mondial éducatif le izy fa raha ny tena marina dia le signature d'accord mikasika ny nouvel ordre mondial no tena antony zany signature ho atao amin'ny 14 mai 2020 zany satria nivoaka tamin'ny 12 septembre 2019 izy io satria efa navitany izy ireo zany ny resaka signature ny accord ny religion mondiale tamin'ny 12 septembre 2019 zany hoe amin'ny 14 mai azafady 2020 indray anao ny pacte signature d'accord mikasika ny éducation mondiale fa ozavaitsika zay rehefa avy eo satria mikasika zany signature zany ny voalohany aloha ilay signature ny religion mondiale dia efa vita tany Rome tamin'ny 12 septembre 2019 izay niarahan'ireo antoko-pivavahana lehibe indrindra niarahana tamin'ny mama tao Abu Dhabi niarahan'ireo antoko-pivavahana maro dia maro tao Rome dia mbola any Rome ihany koa ny anaovana izany zany pacte éducatif zany mikasika ny zany accord mondial zany. Tiako tsindrina kely aloha mikasika izany pacte izay ho ataon'izy ireo zany amin'ny 14 mai io dia tany amin'ny 14 mai 1948 raha ohatra ka nahatadidy dia tamin'izany daty zany 14 mai 1948 no nazahoan'ny état juif état Israël indépendance zay navoaka ny ONU zany hoe hoazavaiko le izy rehefa avy eo satria ity zavatra ty tsy coïncidence na natao fahatany zany daty zany ary zay foana moa ny azavaiko ho an'izay mbola tsy mahafantatra ny Canton Info sy Foivay aloha mba iangaviana mba hitsitika kely any amin'ny chaîne atsika Foivay sy Canton Info ataoko ao amin'ny description ao ny lien ahafahanao miditra amin'izany. Efa nazavaiko to zany dikan'le hoe message subliminal na io visuel na io audible zany hoe zao le izy le zavatra rehetrarehetra ataony reto antokon'olona izay tianao an'ity gouvernement unique dia afenina ao anatiny zany subliminal zany daholo ny zavatra rehetrarehetra fa nazavaiko zay na zany publicité na zany resaka politika na zany resaka social na zany resaka film na resaka hira dia misy resaka miafina daholo misy afatra miafina ao ambadika n'izany zavatra rehetrarehetra zany zany ny antsoina hoe message subliminal audible, message subliminal visuel, message subliminal publicitaire. Dia zao le izy tamin'ny 14 mai 1948 nomeny ONU indépendance zany hoe tamin'izany aloha zany namoronana ny état Israël dia namaranana ihany koa ny
fitondrany Britanika any zany toerana Israel sy nanasarana ny Israel sy Palestine satria Britanika no nitondra zany taloha dia tamin'io daty io no nanomezana ny État namoronana ny État Israel ary nazahoany izy ireo ihany koa ny indépendance nanomezana fa zany hoe tsy tokony akambana hoe nazahoana sy nanomezana sy namoronana sy ny zavatra maro isan-karazany. 14 mai 1948 niforonana ny État Israel. 14 mai 2020 niforonana ihany koa no ataon'izy ireo ihany koa ny signature d'accord ny amin'ny pacte mondial ny éducation. Zany hoe akambana anatin'io zavatra rehetrarehetra io ao daholo na ny éducation, na ny religion, na ny politique, na ny social, zavatra rehetrarehetra zany hoe firenena iray ihany no mitondra izao tontolo izao, politika iray ihany no ampiasaina amin'izao tontolo izao, fivavahana iray ihany no ampiasaina hoeto amin'izao tontolo izao, ary vola iray ihany no ampiasaina amin'izao tontolo izao. Izay resaka vola izay fa nazavaiko tamin'ilay vidéo farany nataoko efa niteneniko tao zay fa tsy resaka vola le izy fa resaka puce. Zany hoe puce no ampiasaina atao solon'ny vola. Tao Espagne taona maromaro lasa zay efa nisy fotoana maromaro tsy nisy lela vola, tsy nisy vola. Lasa nandeha naka vola teny amin'ny mini banque, teny amin'ny DAB, teny amin'ny distributeur automatique ny olona dia tsy misy vola mivoaka. Ny tenako ihany koa tany Madagasikara efa tratran'izay zavatra ray izay. Zany hoe angamba mety hoe dysfonctionnement de banque tamin'izay fotoana izay. Ny volana laika moa za tsy nivoaka le distributeur automatique no tsy azoko ny réclamena. Bon, iny ataontsika ny amin'ny sisiny any iny. Tao Espagne efa nisy fotoana naka vola ny ponina dia tsy nisy vola nivoaka anatin'ny volana maromaro. Ao Espagne ihany koa dia efa nahatomboka ny puce atao anatin'ny hoditra. Zany hoe le puce ny solon'ny carte bancaire, solon'ny chèque angalana vola. Ao Amerika ihany koa efa manao an'izay zavatra zay. Ao Chine, ao Japon izy efa manomboka tsikelikely. Zao no tiako hitongavana zany. Ny zavatra foroniny fonosiny ity le hoe ty daty ray ity 14 mai ity sy le 14 mai 1948 dia zavatra iray. Zany hoe efa 27 taona zany zao no namoronana ny État Israel. 27 taona amin'ity volana mai ho avy ity. Hoazavaiko aminareo hoe inona ny message subliminal anatin'izay ao tsotra kely. Ataoko miadana dia miadana hoe inona zany ny tena mijouer rôle anatin'io an dia ilay 72 ilay 27 taona fa tsy ilay 1948 na 2020 satria raha ny 1948 angalanao 2020 dia manome 27 taona ihany koa, na ny 2020 angalanao 1948 dia manome 27 taona ihany koa, fa ilay 14/5 tsy fifandrifian-javatra mihitsiny fa dia nosafidiana 14/5 1948 égale 72. 7 fois 2 ilay 72 zany resantsika eto fito ampitombona roa satria 7 2 dia manome 14. Fito ampitombona roa manome 14. Dia le 14 iny 4 plus 1 égale 5. Donc azotsika le 14/5 1948 dia 14/5 2020 indray ihany koa mbola ampitovitsika amin'izay zavatra zay ihany, mitovy amin'ilay teo aloha teo ihany. 72 7 fois 2 14, 4 plus 1 5, donc 14/5 2020 dia inona ary zany ny zavatra le chiffre miafina ao anatin'ireo zavatra ireo. Mbola ilay 14/5 sy ilay 27 taona ihany no ho resahantsika eto. 14
4 plus 1 manome 5. Dia ny 5 ajanontsika eo ihany. 7 moins 2 manome 5. Donc hitantsika le tri 5. Ohatran'izay ihany koa le 14/5/2020. 4 plus 1 5. 5 eo ihany 7 moins 2 manome 5. Dia eo zany le tri 5. Roa amby fitopolo taona no subliminal miafina anatin'izany ao. Inona ny antony namoronan'izy reto an'ity daty iray ity hoe 14 mai. Inona koa ny antony niforonina tamin'ny 14 mai 1948 izany état zany, ary inona koa ny antony hoe 14 mai aty roa amby fitopolo taona aty aoriana amin'ny 2020 izay vao atao zany soni izany. Inona ny antony may ny ala aty, may ny ala ry, ny aty misy glace, ny toetrandro miova dia miova, ny any amin'ny toerana mafana lasa hainandro be, lasa may ny ala, misy sécheresse, ny amin'ny toerana mangatsiaka lasa glacial be. Inona ny antony? Zavatra tsotra ary fohy dia fohy fa isika mantsy rehefa mijery, satria noho le fahasimbanan'le fianarana any am-pianarana dia lasa le eritreritra zany hoe simbain'le fampianarana occidentale, omena ny gasy, omena ny azetika, ny azetika rehetrarehetra, fa ny any Chine tsy dia mampiasa loatra ny fivavahana occidentale, fianarana occidentale. Ngatsika ny andro dia vadibadika daholo le zavatra tenenina. Ilay fianarana iny ampidirinao an-tsaintsika dia lasa le eritreritrantsika hiasa tsy miasa tsony, fa lasa le tiany zareo ampidirinao ihany zany no miangonao. Dia rehefa mieritreritra isika dia le eto foana ny hita fa tsy mampitatra any alavitra tsony ny eritreritra. Nefa ny isika rehetrarehetra dia samy manana loha, samy manana ny atidohany nomen'Andriamanitra azy, dia tokony samy mampiasa an'izay fa noho ny herisetra ataony reto tanan-dehibe, firenен-dehibe reto dia tsy avela eritreritra tsony zany ny olona, fa ilay fianaran'izy ireo no ampidirinao an-tsaintsika, ilay fivavahan'izy ireo no ampidirinao amin'ny fiainantsika sy ao an-tsaintsika, ilay politikan'izy ireo no ampiasaina ho ampiasainy firenena rehetra eto ambony tany, fa na ny politika ny Madagasikara aza zareo no mandidy, zany hoe zareo no mandidy ny zavatra rehetra izay tokony atao, mametraka ny olona izay tian'izy ireo hitondra. Ny resaka fivavahana mbola izany ihany koa, ny resaka sosialy mbola izany ihany koa, satria raha ianao manao asa sosialy dia arahana maso. Raha ianao zany dépasser les limites dia mahazo fampitandremana. Dia raha ohatra le fampitandremana mbola tohizanao zany le fampitandremana dia iny le mahatonga an'le olona liquidendry zareo le hoe mety koa efa fantatsika hoe voany accident, nahazo poison, mena poison, ny vitena nandeha ny sakafo dia menana poison, mena poison, misy fianakavia efa tokony mba efa fantatsika zay zavatra ohatran'izao. Ny antony mahamaimay ny toerana rehetrarehetra tokony ho fantatsika tsara fa ireo toerana native, zany hoe mbola misy olona pure, ireo ala misy native any amin'iny Amazonie iny, any amin'iny toerana Mikea iny, raha efa nafantatra ny tantaran'ny Madagasikara zay efa navoaka koa tao amin'ny canto info sy ao amin'ny info ivay fa tantaraiko izay amin'ireny toerana reny zany mahatonga an'ireo hoentina daholo zay moyen rehetrarehetra haninganana ilay olona zany mbola native. Izany ihany koa mahatonga an'le ala may etseroa, eo ny mahanativa an'le nativa. Eo ihany koa ny resaka laboratoire pharmaceutique, eo ihany koa ny resaka commerce, fampidiram-bola, famoaham-bola, laboratoire pharmaceutique, satria rehefa mirona
any amin'ny fifidianana ny fifidianana fampiasana fanafody vita avy amin'ny ravikazo ny olona tsy mandeha itsony ny pharmacie, zany hoe tsy misy fidiram-bola itsony ny laboratoire, dia natao fanahenina ary okatsika tsy anaiky ho ambakaina hoe braconnage na hoe ireo mpamboly no mandeha mandoro izany ala zany, fa raha efa nafantatra sy mahatadidy tsara ny resaka projet ARP, ny resaka chemtrail izay efa nazavaiko ihany koa tao amin'ny canto info sy tao amin'ny info éveil, dia efa nazavaiko izany mikasika izany zavatra izany. Ny projet ARP zany dia satellite any Gakona, Anchorage misy azy, misy ihany koa ao Norvège misy an'izany projet ARP zany. Io projet ARP io afaka any amin'izany toerana zany ihany izy mampiasa herinaratra mandeha manova ny zavatra ao an-tsaina, mampiasa herinaratra hibaiko ny saitsika, mampiova ny comportementsika. Afaka zany herinaratra zany mandoro ny ala, zany herinaratra alefan'izy ireo zany afaka mandefa oram-baratra, fa tsy oram-baratra naturaly fa oram-baratra izay virus mahatonga ny virus miparitaka eran'izao tontolo zao. Ary efa nazavaiko ihany koa zany fa raha tsy misy ny aretina, tsy misy fanafody, tsy miasa ny laboratoire. Foronina le aretina dia miasa ny laboratoire, mamorona fanafody. Foforona fanafody mandray vola ny pharmacie satria tsy maintsy amidy any amin'ny pharmacie ny fanafody. Io moa efa nazavaiko tamin'ny vidéo ray iny fa tsy te hidirantsika, fa tsy resaka nouvel ordre mondial ty zany no resantsika, satria tamin'ny vidéo farany iny efa resaka zay tsika hoe miactive faran'izay malaky indrindra izy ireo amin'izao fotoana zao. Izany signature ho atao zany dia tsy nataotao foana ny daty, tsy nataotao foana fa afenao anatin'ny éducative, vitany religion ataony éducative, dia amin'izao mamorona an'le ady rehetrarehetra satria tian'izy ireo zany hoe hofoanana daholo ireny nativa rehetrarehetra reny. Atao resaka ady, atao amin'ny resaka fandoroana ala, atao amin'ny resaka glacial, zany hoe glace, tsy neige intsony fa lasa glace. Atao resaka resaka aretina satria mbola maro dia maro indray zao ny aretina vao ny virus vao mivoaka. Zany hoe ainga mpandeha zany ry zareo amin'izao fotoana zao amaranana izany olona pura, atao hoe pura zany nativa zany satria nakamarozany ny olona eto ambony tany efa métis daholo, na izany aiza na misy azy na aiza misy azy efa métis daholo, fa efa vintsy dia vintsy zany nativa zany. Zany ane ny antony namindrana toerana ireo nativany amérindien, ireo nativany l'aborigène, na ireo nativany Madagascar ihany koa, ireo nativany l'aborigène Australie, dia mbola arahana hatrany anala any reny olona ireny tadiavina daholo izay toerana rehetrarehetra higafiana azy ireo. Ireo zavatra maromaro ireo zany hoe afenina anatin'ny resaka fitiavam-bola izy ireo satria dorana le ala dia anaovana trano maromaro na bâtiment maromaro na orinasa. Le orinasa sady manilika an'le native, le ponina mbola nature zany, le mbola pure, reny le razana nipoizany tena razany olombelona, aborigène mantsy ny tena nipoirany. Ary efa nazavaiko tamin'ny vidéo tao ihany koa zay tamin'ny tantaran'ny Madagascar hoe ny tany Israël voalohany dia l'aborigène no mipetraka tao, toy ny any amin'ny Australie, toy ny any Madagascar.
Ny ankamaroazany dia mety isy daholo amin'izao fa zany no tena atao hoe pura ny poirany razambeny izao tontolo izao. Ary io tantaran'ireo olona ireo no navadika taty aoriana dia lasa ohatrany hoe tantara ny occidentaux. Fa ny tantaran'ny mpiainan'ireo mainty hoditra ireo ny tena vadika an'izy ireo zany. Dia zany no mahatonga ny tsindry azo lena na mahatonga ny mainty hoditra izay ambanina ary dia tena tanteraka le izy fa tena voambany satria na mainty ny mainty dia efa menatra. Ny atao hoe mainty manofaka hoditra, manao maquillage na caucasienne satria tsy fiaratsony amin'ilay mahamainty anao dia lasa mivadika teo vazaha. Bon, apetraka eo iny fa tsy dia hiditra lavitra lalina amin'iny fa izay zany misy antony matoa mifanenjika be mihitsy caucasienne andripaka izany rasiny zany native izany. Misy antony satria fa tady tsy mbadika ohatrany taloha zany hoe taloha izy le native le mainty hoditra manana tanjaka, manana ny hatsarana, manana ny fahaizana, manana ny fahendrena, mahay mamela heloka. Izany zavatra zany tsy dia nana ny caucasienne zany. Ka io no simbaina mahatonga ny zareo mampianatra ny fampianarana diso izay fampianarana avy any ivelany no ampianarana ny olona fa ny fampianarana manao anao tsy fantatranao na ny tantaran'ny fianakavianao na tantaran'ny fiavianao razambenao tsy fantatranao hoe inona fa tantaram-piainan'olona sy ny hira. La resaka mozika dia efa mozika na vazaha no atao. Misy fa maro dia maro ny afrikana, efa misy maro dia maro ihany koa ny gasy izay tonga saina amin'izany zavatra zany. Maro dia maro ny afrikana dia tena matanjaka nanomboka nafantarana izany ary no nafantarana zareo izany zavatra zany no mahatonga azy ireo mihazakazaka dia mihazakazaka amin'izao fotoana zao andripaka. Maro dia maro ny native zany hoe ny razambe zany ny olona ny mainty hoditra moa tena lasivatra be amin'ity satria raha miverina amin'izany fotoana izany ka hiaraka ny mainty rehetra hiaraka na zany na afrikana zany na gasy zany na inona ampitambatra ny heriny dia tsy ho voarebirebin'ireo olona ireo tsony dia hiverina tamin'ilay tanjaka taloha ary aharesy azy ireo. Ka izany zavatra zany tena mahatonga azy ireo mihazakazaka dia mihazakazaka. Ka tsaratsara zany aloha mba mitazona amin'ilay mahanao anao izany hoe miverina amin'ilay mahagasy anao, miverina amin'ilay tadiavina hatrany am-potony mihitsy ny aloha ilay tantara mahagasy, ilay fomba gasy fa tsy ny fomba vazaha no ianarany. Zany daholo ny mahatonga an'ireo olona zay rehefa mba ambonimbony, rehefa mba mahazo azy toerana, rehefa tonga aty ivelany dia lasa manambanimbany gasy mitovy aminy. Lasa ny sasany zany mbola tonga tsy ampy 2 semaines ty andafy efa tsy miteny gasy tsony, efa adiny miteny gasy. Nisy miteny manoratra any aminao hoe sambatra ianao madama mbola mata dia teny gasy tsara. Tenin-drazako tsy ho adiniko ary tsy ho atakaliko tenin'olona hafa mihitsy tenina firenena hafa na ny mahagasy anao tsy atakaliko culturena firenena hafa fa tsy mitovy ny hoe mila ravinahitra sy ny mahagasy sy mifiainana tsotra na mila ravinahitra aty ivelany. Ny tena tsy midika zany hoe tsisy dika ny Madagasikara na hoe tsy raharahiana Madagasikara fa na mila ravinahitra aty ivelany gasy foana ny tenako, gasy foana ny anarako, gasy ny ray aman-dreniko dia tsy maintsy mbola heverina ny Madagasikara ihany. Tena rehefa indray andro tonga any amin'ilay toerana alehan'izao tontolo izao, alehan'ny olona rehetrarehetra ambony tany, efa indray andro anao zany hoe maty. Raha zay ny tokony tenenako tsy maintsy miverina any an-tanindrazana ihany. Ka tsy hitako hoe inona zany midika le hoe tsy ahaizanao teny gasy intsony. Nefa ny ianao raha maty ianao tsy maintsy any Madagasikara foana miverina. Tany ianao miteraka, any ihany koa anao no
aleanao rehefa amin'ny toerana ary rehefa tonga le fotoana ialany an'izao tontolo zao. Misy ny akamarozan'ny olona vao tonga andafy dia manao live dia mihinana sakafo vazaha fa tsy haiko na mampitsiriritra na tsy fantatro nefany za dia afaka miteny tsisy mitovy amin'ny sakafo gasy, tsy mitovy sakafo malagasy hafa ihany gasy rehefa miaraka samy gasy hafa ihany ny hafa ihany zany ny fiarahana. Izay zavatra zay zany hoe tsetsatsiaritra zany ny teneniko mba afatsapahatsika zany hoe tsy tokony atao ambanin-danja le maha-afrikanina ny afrikanina, tsy tokony atao ambanin-javatra le mahagasy ny gasy fa aza maniry ny culturen'olo-kafa, aza maniry ny fitenenan'olo-kafa, aza maniry ny fiainan'olo-kafa fa tsy tsara. Ny vazaha mianatra teny gasy, mianatra ny culture gasy ary fiera mihitsy ry zareo mianatra ny fiteniny ny culturen'olo-kafa tsy menatra mihitsy nefa ny kosa ndray isika dia menatra amin'izay zavatra zay tsy tsara fa tokony tohizana tazomina ny mahagasy ny gasy tazomina le culture, tazomina ihany koa ny haingo mahagasy ny gasy, atsarana izay gasy rery ihany no manana an'izay zavatra zay. Matoa zany Madagasikara nafindra ny nahary izao tontolo zao, nafindra ilay nahary izao tontolo zao Madagasikara dia misy antony. Ny esoriny amin'ny toerana anankiray dia napetrany amin'ny toerana anankiray, manana ny fiteniny, manana ny culturany, manana ny fomba fiainany ao, misakafo, mba sakafo fohaniny, misy antony zay fa tsy hoe rehefa ampianary ny firenena mandroso tatsika hoe zay firenena mandroso ny culture ny fianarana avy any aminy dia avelany atsika fa ny firenena ny zavatra diso ampianarin'izy ireo no ampianarina dia ino no ampidirintsika ao an-tsaina tsy fantatra akory hoe inona ny antony. Zay le teneniko foana hoe rehefa mba miendo vaovao, mamaky vaovao, manova analizy dia ampiasaina ny cocotte minute fa tsy tonga dia mandray bêtement avy hatrany dia avy eo lasa hanambanina ny olona mitovy aminao iny zavatra iny satria mety hoe any an-dafy dia mety hoe manana ny ampy miaina tsara, misakafo tsara dia ambanina le sasany tsy dia izay loatra le izy ary tsy tokony anaiky ho ambanina ihany koa fa ny tany mitovy daholo ny tany, ny olombelona mitovy daholo fa angambany ny tsy itovizany fotsiny ilay lanjam-bola izay. Fa ny lamba na akanjo lambana mitentona miliara anao na mitentona inona mbola mety horofotra foana iny lamba iny ary lamba avy nizairina avy tamin'ny tanana avy tamin'ny masina iny fa ny olona rehetrarehetra mitovy samy manana maso, samy manana loha ampiasaina, samy manana hoditra fa lokony no tsy mitovy dia nyamo tiako hitongavana amin'izany zany dia zao ilay culture mahatsika mahanativa atsika tsy tokony atao ambanin-javatra fa izany rehetrarehetra zany no mahatonga manafaingana indrindra le nouvel ordre mondial, gouvernement unique ary ilay resaka ady lehibe. Raha tsy misy ny ady tsy lafo ny arma, tsy lafo ny fitaovam-piadiana izay ataon'ireo izay andanian'izy ireo vola be, zavatra logika izy zany. Raha tsy misy ny ady tsy tonga any ny croix rouge mandeha manatitra sakafo, inona ny antony anaterana sakafo, izarana sakafo, anaterana virus, anaterana anaovana vaksiny, ampidirana virus, aretina vaovao, ny antony mba amoronana fanafody vaovao, ampidirana volany amin'ny laboratoire pharmaceutique, mampiditra vola indray ao amin'ny pharmacie, dorana ny ala
fa andehanany rehetrarehetra andeha ho any amin'ny pharmacie andeha hividy fanafody fa tsy mampiasa médecine traditionnelle ntsony satria zany a mora ary mandahitra tsara tsy manimba tao fa fanafody vidinany amin'ny pharmacie marary ny andohanao a mihinana fanafody ianao sitrana ny andohanao marary kibo anao hoaninao fanafody areti-kibo a marary vavony ianao mihinana fanafody aretim-bavony ianao marary foie anao zavatra mora ange zany zavatra tsy sarotra akory any mandinika an'izany re olona fa tsy de hoe rehefa vahiny rehefa vazaha le rehefa hoe aty andafy le izy de tena mivoatra be de tsara daholo ny rehetrarehetra non tsy mety ohatra zay fomba fijery azy ireo zavatra rehetrarehetra reo natao fanahinina resaka vola ary inona moa ny antony azakazana amin'ny resaka vola rehefa tonga ny daholo ny olona rehetrarehetra mahavoangona vola be foanana ny vola rehefa voafoana ny vola ampidirina puce eo anatin'ny hoditra anao zay tsy manana puce ailika tsy anisany olona tafiaraka amin'izy ireo izay manana puce eo anatiny miaraka amin'le chiffre tri 6 tri 5 tri 9 tamin'izao fotoana zao tamin'iny taona lasa iny tri 6 tri 9 mivadibadika zay ny asa tamin'iny amin'ity taona ty ndray izy katsika fantatra tsara fa tsy lay 666 foana ange zany ange le subliminal ao anatiny iny ny atao mivaingana iny ny atao mibaribary eo an-tsaina de raha vao hoe mahita numéro tri 1 tri 2 de non tsy satanika ty fa normal be ty non raha vao tri de mitovy daholo amin'ity taona ty izy tri 5 indray ny chiffre ampiasain'izy ireo amin'ity taona ty 5 mbola ho lazaiko zay amin'ny taona ho lazaiko zay amin'ny vidéo manaraka fa tsy amin'ny taona manaraka amin'ny taona manaraka zay tsy fantatro na mbola afaka hiteny eto am'izay na ahoana de aleo amin'ny vidéo manaraka izy ho resana fa tsy amin'ny taona manaraka amin'ity izy chiffre impair indray no ampiasain'izy zareo amin'ity taona ty zany hoe tri 5 tri 3 dia zay indray zany ny androany dia mino fa nazavazava tsara dia manaraka indray dia ohatry izy koa antokotsika resaka hafa indray no resaina manaraka fa zay aloha ny androany dia ialako tsiny ihany zay tsy afaka miditra intsony fa feno ny invitation tsy afaka mandray intsony dia any amin'ny page no mifanena dia zay zany dia nino fa nazavazava tsara izy zay dia monamonaina loatra atsika tamin'ny le vidéo tandroany zay zany ny antony tena les dates 14/5/1948 si les dates 14/5/2020 rombiny fitopolo taona ny antony zany nanovana izany daty zany sy ny antony ny safidianana izy amin'ny daty zany mametraka ny veloma mandram-piona dia manome fotoananao indray amin'ny manaraka azadino miabone azadino manao partage azadino ihany koa manao commentaire manome fotoananao amin'ny manaraka indray veloma daholo